Soram-bavety manodidina ny tanàna milaza ny tsy fankasitrahana ny fanalana azy ireo amin'ny taniny. Izay no nitranga tetỳ andohan'ny manitra izy androany nanomboka ny maharainandro ka hatramin'izao. Dia azo ny fokontany anakakitona izany ity hitantsika amin'ny sary ity. Olona iray mahitahita eo akaikiny eo ihany no te hibodin'ny tany. Hoe tamin'ny mpandakany io dia alain'le le wiseny no manongana anay eo. Le antsika misy tany commune amin'io nefa birden'le olona le any ambadika n'le tany commune. Fokontany zay satria tsy miaro anay ny président fokontany sy ny retraretra ho an'ny fokontany tsisy miaro anay e. Misa 50 araka izany ireo tsy manan-kelofana vokatry ny fanalana ireo mpivarotra amin'ny sisin'ny lalana Andohamanitra izy iny. Ho antiram-pianakaviana ity dia mbola tsy manana toeraka aleha izy ireo. Ireo entana sarobidy kosa dia alefany amin'ny fianakaviana. Tsy mahita aleha anay amin'izao fa dia ataony sisin-dalana eo fotsiny tômôbila dia matoritory eny zay. Entana izany mba taina fa misy fianakaviana ety a. Dia ny entana izany ohatra ny hoe ny entana saropady amin'ny kitapo toy izao a mba lalomoara ny misy entana sasaropady ireny izany mba atao any fianakaviana. Any fanazavana dia olona nandalo ary ny taratasy izay no solo ny fampandrenesana tsy nisy ny resaka lava. Ohatra ty izao le taratasy natorany eo amin'ny fivarotanao le taratasy dia lasa tsy. Ty fanjakana mijory ity araka izany no anisan'ny loharaharana amin'ny fandravana trano raha vao heritaona monja ny tondrano. Tsy ivina ny teny akandom-bahoaka manaraka indray izany izao ny any andohan'ny mandro seza.